Arahaba tompoko. Allô, miarahaba Monsieur Razafarivo Ismaël, miarahaba miarahaba ny tena tenako. Izay reraka indrindra ho amin'izay ankasitrahana ny fitantanana. Asa mety tsy tapatapaka. Mipetraka amin'ny hafa. Ny hafatra tiako hifampizarana angamba, mino aho fa tsy tapatapaka. Sy révélation à la sarina kely an, hifampizarako androany. Ny voalohany aloha efa naneho ny hevitra ny tenako aho samihafa ao amin'ny page-ko Madagascar Mazava 21. Manasa ny rehetra izany hiditra ao an, hihaino sy handinidinika zavatra rehetra voalaza ao anatiny ao. Fony fotoana tahaka an'izao dia zavatra tsy heverina fa any nareo mihaino hoe inona sy ahoana ny fandehan-javatra. Faharoa, hiresaka kely aho mikasika an'ilay hoe tanora, jeune izany. Laza be ity resaka hoe génération génération. Fanontaniana mipetraka dia hoe avy aiza io hevitra io fa ny nahavariana dia manerana ny tany resaka azy miaraka amin'ilay saina kely sy sarisary atao iny. Amin'ny fotoana samihafa any aoriana manazava fa samy mamantatra sy mandinika hoe avy aiza io, inona mety ho hevitr'io, inona mety ho ambadik'io. Tsy hanao polémique mihitsy aho aloha fa manasa antsika handinika. Ny azo apetraka fotsiny dia hoe ny tolona lalovan'ny firenena, ny olana lalovan'ny firenena amin'izao aloha dia tena marina, zavatra hita maso, zavatra tsapa. Ao anatin'izay, hendratrendratra ihany ny mpanao politika amin'ny ankapobeny, eto amazoro politika rehetra misy ohatran'ny mahita vodilanitra izany dia samy te hanao zavatra. Tsy olana izany, tsy izany no atao hoe tokony hampifanolanana antsika fa te hilaza kosa anefa hoe mila mifampihaino ihany ny Malagasy, mila manetry tena, mila misy zavatra tiako hatongavana mantsy ohatran'ny hoe maika haka hevitr'olona, maika hivoy hevitr'olona ny samy hafa. Tiany aho ohatra zao an, misy an'ilay hoe COJM, tononiko satria reniko tao amin'ny radio any, dia tao hoe accord malgache malgache hono zareo zany. Tianako mivoy an'io teny io, an'io ataoko hoe amama zany. Mety be no taitra na mety ho eritreritra hoe miaraka amin'io ve Mister? Tsia ny valiny. Aloha dia tsy tiako izay. Apetrako tsara ny amama izay nambarako hoe accord malgache malgache na hoe aiky malagasy malagasy izay omaniko sy ambarako dia misy toniany. Io tsy atao amin'izay lavana azy. Fa tombotsoan'ny 30 tapitrisa tsy misy fihatsaram-belatsihy. Tsy ny olon-drehetra no afaka manao an'izany fitarihana ny amin'izany. Ary misy sedra samihafa tsy maintsy atrehantsika kanefa dia apetrakitsika foana hoe misy hamehana, misy Malagasy tokony ho avotana. Firenena rendrika idivan'izao tontolo izao ny amin'ny fitrandrahana azy tsy an-drariny. Ireo tsika angamba no mety hoe mitovy manaraka, mitovy tanjona. Manaraka an'iny dia ny mamaraparana mikasika ny hoe Naveriko ny hoe misy tsindry iraisam-pirenena, misy ady iraisan'ny ngeza maneran-tany ihany koa, dia ny fiakony aty amin'ny firenenao dia efa tazanao iainanao io, hitanao ny firenena samihafa any amin'ireny mihitsy hoe génération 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 ireny, dia eto Madagasikara izany no miatrika an'izany. Ny tiako apetraka dia hoe efa niantso aho ny amin'ny hoe eo am-pelatanan'ny avenir no nametrahana an'ireo iraisam-pirenena ireo hihazonana azy, tsy handehanany mihoatra fa hatreo amin'izay andehanany ihany, hatreo amin'izay azony atao. Trangan-javatra be dia be tsy ho averiko ny amin'ny cataclysme na izay ilazantsika azy hoe mitranga maneran-tany, herin'ny avo indrindra ireny, fahefan'ny avo indrindra ireny. Amin'izao fotoana izay, amin'izao fotoana izao ihany koa, no anentanako anao ary efa nanentanako matetika ny amin'ny hoe izao no fotoana iandrasana anao Malagasy an, tsy vaky volo, apetraka tsara, na mpanohatra na mpomba na tsy manan-kevitra na tahaka an'izany, ny amin'ny fifampidinihana. Miantso an'io ny tenako an, ary manana antratra ny amin'ny no hitondrantsika ny famanan'ny olana. Ya. Misaotra betsaka anao an. Dia haka anankiray sisa isika hamaranana ny dinidinika dia hakatona ny Fandaharana. Eny tompoko arabo ô. Ah miverina kely fa tapaka moa ty zany dia ohatran'ny hoe nandinika ity fivoriana ity ity aho zany Ahena ahena ny radio. Allô ia Aa. Ohatran'ny hoe Manana. Vonoy mihitsy ny radio anao raha mety. Efa aty ivelany mihitsy aloha mba tsy hiahiahy. Tapahana. Tapahana satria mety aty ivelany ianao fa mbola mifandray foana le telephone sy anona de hafa, ratsy be ny ren'ny sofin'ny olona. Ty ny antso farany ho raisintsika arahaba tompoko. Ia, ia, velona fahaparany kely Monsieur Ismaël. Ny niteny anao teo hoe hoe mety hisy ny ady enga anie mba tsy hisy izany hoe mpanangana ny andaniny sy ny ankilany satria samy manangam-bovona mantsy izao ry ry mpihetsiketsika ry manohana an'ity. Tsika moa neutre mazava ho azy fa ny enga anie tena hamaranana an'ilay antso mba tsy hisy izany guerre civile izany fa tena natsahantsika mihitsy amin'ity alina ity fa raha izany misy tadidiko hoe misy Ismaël hiampaka izay tsy hitany tsy izy faty isan-tanàna fa dia eny anie mba tsy hisy izany satria izay tsy vao tena ravina dia samia mivavaka e! Misaotra tompoko. Eny ary, akatontsika eto ny fandraisana ny antso an-telefaonina. Misaotra antsika rehetra naharitra niheno hatramin'izao ora ifampiresahana izao. Ialana tsiny aloha amin'ireo le olona miditra fa Rehefa miditra ny telephone zany an, dia tapahana mihitsy aloha ny radio an, de amin'ny telephone miresaka de tsy miheno am'le valinteny, zay no mahatonga anay tsy mamaly an'le hoe raha miarahaba ianao de miarahaba satria misy fotoana zany ahatongavan'le zavatra any amin'ny sofinao any, de lasa tsy mipaka tsara le hevitra tiana ahatongavana. Dia ho hitantsika eo ny fizotran'ny toe-draharaha e. Ho hita eo moa ny fandaminana samihafa eto amin'ny rédaction a, dia amin'ny talata indray isika no mihaona eto. Mankasitraka ny Boom ny kirakira ny lafiny teknika. Misaotra anao niheno, misaotra anao niditra an-tsehatra, misaotra anao nandray anjara tamin'ny fanabeazam-boa an'izao fandaharantsika izao dia tsakotsakoana daholo ny resaka rehetra izay nentin'ny mpiditra an-telefaonina na ny resaka nataon'ny mpikirakira ny fandaharana dia angata-dalana ny havanareo. Ismaël Razafinarivo higodongodona handao an'ity trano fitenenana ity. Manao mandra-piteny, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny marina. Fandaharan'ny sampana fampahalalam-baovaon'ny Radio Antsiva. Jereo ny lasa, hatreo ny anio ary tarafo ny ho avy. Ny marina. Ny marina. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ismaël Razafinarivo. Sy Annick Raherimanana.